amin'ny fifaliana fendragavana no anaterako ny arahaba ho atsika tsirairay avy zay mpanaraka tsy tapaka ny fandahagana eto amin'ny fahitalavitra. Eny ianareo zay mpanaraka amin'ny onjam-peo raiky amin'zato tepika efatra ihany koa, ianareo zay mpanaraka amin'ny tambajotra serasera rehetra manona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho anao sy ny ankonanao. Araka nambaran'i Jesosy hoe zay tokantrano mampandroso anareo dia tonono ny fiadanana. Androany dia tonoiko zany fiadanana zany hitoetra mandrakariva ao anatin'ny tokantranonao. Aniotsika dia hiaraka indray ao anatin'ny hafatra zay inoko fa hitondra vokatsondra eo amin'ny fiainanao, satria tombom-pahasoavana ho atsika foana no mbola ahafahantsika mandre ny hafatra, mbola tombom-pahasoavana atsika ihany foana koa mbola ahafahantsika mandray fampaherezana ary mandre an'Andriamanitra miteny amin'ny alalan'ny mpanompony. Ndesika hivavaka avy hatrany n'aiza n'aiza toerana misy anao dia ndaontsika sianao hiaraka hifantoka dia hivavaka isika. Isaotranao indray zay Andriamanitra raitsytony amin'ity fotoana sarobidy zay mbola menao anay ity, ahafahanay mandray fanambarana avy aminao, ahafahan'ny fiainanay mba hiova ary ahafahanay hiaina fiainana tsara ary mba ho voninahitra mankany amin'ny voninahitra amin'ny fiainanay. Andriamanitra ray eo, anio mitenena manokana aminay, ary rehefa iteny ianao dia oka hietro ny nofo atakatra ny saina irehitra ny fanahy, hietro ny nofo atakatra ny saina irehitra ny fanahy, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ravina malala amin'ny tompo miatsasaka sady ity ny herinandro, tonga indray ny fanomanantsika ny fotoam-bavaka isaky ny alarobia. Rehefa alarobia tsika dia manana fotoam-bavaka manokana zay ampiakarana ny ara-panahinao, ampatanjaka ny finoanao mba hahatonga anao kristianina tsy mora ambakaina, mba hahatonga anao tsy ho kristianina mora horengan'ny fahavalo. Satria ny tenin'Andriamanitra dia manambara amin'izany mihitsy hoe rehefa tsy malala tsika sy ianao dia mandringana ny devoly. Tsy ho ianao velively zany horenganina zany, ianao tsy mahazo rengana satria manomboka eto ianao dia olona manam-pahalalana, ary hatramin'izay nanarahanao an'izao fandaharana izao dia efa niangona tao anatinao ny fahalalana zay voatahiry tao anatinao, no tehiriziny fanahy masina tao anatinao. Reny fahalalana miangona ireny no atonga anao tsy ho afaka horengan'ny demonia ianao sy ny ankonanao. Ary noho ianao eny fa noho ny vavaka zay ataonao ary dia ho voaary ny fianakavianao, ho voaary le zanakao, le atahoranao iny foana hoe tsy mety mivavaka fa mety hoe maditra ny zanakao, mety sarotra tenenina ny zanakao, fa noho ny vavaka zay ataonao dia ho voaary izy. Tahaka an'izany koa ny mety hoe vadinao, mety fianakavianao mihitsy fa noho ny vavaka zay ataonao dia ho tanteraka ny tenin'ny Paoly sy Silasy hoe raha mino ianao dia ho vonjena ianao sy ny ankonanao. Raha lasianabavy manana loha hevitra mahafinaritra be indray isika, loha hevitra tsika rehefa alarobia tahaka an'izao dia manana loha hevitra, ny loha hevitrintsika dia hoe fahefany Jesosy Kristy, ny fahefany Jesosy Kristy. Efa nampianatra teto ny tenako tamin'ny heriny hoe tenin'Andriamanitra dia manambara fa ny fahefana rehetra ozy izy Jesosy mihitsy no nanambara an'izany. Efa nomenao ozy izy ny fahefana rehetra na any an-danitra na ety ambony tany. Aveko, efa nomena ny fahefana rehetra na any an-danitra na ety ambony tany. Dia mbola milaza koa ny tenin'Andriamanitra hoe fa ny lohalika rehetra ozy izy dia andohalika noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, na ny any an-danitra na ny ety an-tany na ny any ambany tany. Dikan'izany ny univers rehetrarehetra mihitsy na hoe izao tontolo izao dia tsy maintsy manaiky ny fahefany Jesosy Kristy, satria ny fahefana rehetra efa nomen'Andriamanitra ray an'i Jesosy. Araka nambarany tenin'Andriamanitra ihany hoe fa efa nomenao ozy izy Jesosy Kristy, izao ozy izy no lalana sy famarinana ary fiainana. Tsy misy tonga any amiray afa-tsy amin'ny alalako, tsy misy makany amiray afa-tsy amin'ny alalako ozy izy. Zany hoe Jesosy Kristy le lalana, le fiainana, le famarinana. Raha te ho tonga any amin'Andriamanitra ray zay zavatra angatahanao, ary raha te hiona amin'Andriamanitra ray ianao dia tsy maintsy mandalo an'le Jesosy varavagana aloha. Araka nambarany tenin Jesosy hoe araka nambarany tenin'Andriamanitra hoe Jesosy ny varavagana ahafahantsika miona amin'Andriamanitra. Dia tahaka an'izany raha lasianabavy, ny fahefana, na hiresaka fahefana inona ianao, ny tanisa teto, misy karazana fahefana eto ambony tany ity, misy karazana Andriamanitra petit a, zany hoe Andriamanitra zana soratra. Rehefa any amin'ny baiboly
ka miresaka Andriamanitra de le voalohany iny zanatsoratra de tsy Andriamanitra le mpahary ny lanitra sy ny tany no resana am'izany fa Andriamankafy. Be de be ny Andriamankafy, be de be ny Andriamanitra zay andoalian'ny olona nefa ny tenin'Andriamanitra de milaza hoe tokony Andriamanitra irery ihany no iankohofatsika, tokony Jehovah Andriamanitra ihany no andoalian'ny lohalika. Miteny an'izany ny Baiboly. Fa be de be noho tsy fahalalana de mandoalika amina Andriamanitra hafa, miankohaka amina Andriamankafy, miaiky amina Andriamankafy ary mitoky amina Andriamankafy. Ary be de be koa ny fiainana olona raha lasa nabavy noho tsy fahalalana de notafiana Andriamanitra hafa na hoe notafihana fahefana hafa teo amin'ny fiainana. Zany hoe fahefana mbona tsy fahefan'i Jesosy fa fahefana hafa. Raha tsy fahefan'i Jesosy de mazava ho azy fahefan'ny ezina zany, fahefan'ny vavalo zany. Akoatra ny fahefan'Andriamanitra de fahefan'ny vavalo zany. De mety no tsy fahalalana de nisy fotoana notafihan'ny fahefan'ny fahavalo ianao. Nisy fotoana notafihan'ny fahefan'ny vavalo. Ary efa notafihan'ny fahefan'ny vavalo de nanomboka teo nikorotana am'izay ny fiainanao rehetrarehetra. Nikorotana. Tsisy raha pareo izy le fomba fiteny zay. Tsisy raha manjary amin'ny fiainanao. Tena hoe tsisy mety zay zavatra kasihan'ny tananao. Zavatra kasihan'ny tananao normalement araka ny tenin'Andriamanitra ho tahina ny asan'ny tananao de mifanohatra an'izay indray. Zay kasihan'ny tananao de au lieu de hoe tokony manamboatra na hoe manangana na manarina na hoe ho tahina zay kasihan'ny tananao de na de tokony ho zany ary ny zavatra mitranga de lasa manimba indray zay kasihan'ny tananao. Lasa manimba, mandrava, tsy hoe ianao tsy mahininina, tsy hoe ianao ny tena vendrana be, tsy hoe ianao ny tena olona tsisy dikany, fa zao le fahefana hafa zay fahefan'ny favalo zay nalefa tany aminao no natonga ny fiainanao tahaka an'izany. Androany de te hanentana anao sahady. Andeha le fahefan'i Jesosy Kristy, le fahefana faharatapina, le fahefana ambony indrindra mihoatra zay fahefana misy rehetra eto ambony tany. Zany fahefana zany no ampiasaitsika ny alarobia zao. Manasa anao amin'ny 12 ny fotoanatsika efa diso ianao loatra ny toerana fa ho an'izay vaovao hoe androany ianao vao mahita an'ity fandaharana ity na mandre an'izao fandaharana zao de ao amin'ny tranomanga Tanamboasainky ao ambadika ny EPP Beryl Rose. Ianatritsika ny mahakasika an'izany hoe fahefan'i Jesosy Kristy zany de le fahefana faharatapiny zany. Andesika hijery tantaran'i Jesosy anankiray zay nampiasan'i Jesosy ny fahefany natonga fiovam-piainana rahalahy anankiray. Hijery tenin'Andriamanitra tsika ao amin'ny Matthieu 7:1 ary ovakitsika hatramin'ny 9. Somary lavalava fa tiako ianao mba anana faharetana. Ovakitsika le izy voalohany hatramin'ny farany. Ny antony mba azahoantsika tsara n'le tantara de am'izay tsy mila manazava be intsony mifantoha ary ianao mieno an'le izy amin'ny anaran'i Jesosy. Ozy izy ny any amin'ny soramandro hoe ny niverenan'i Jesosy tany Galily sy ny nahasitrana ny lehilahy narary ny paralysisa. Hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary niondrana tany an-tsambokely izy de nitaka tonga tany an-tanàna. Ary indro nisy lehilahy anankiray marary ny paralysisa nandro tamin'ny fandriana nentin'ny olona teo aminy. Ary Jesosy no nahita ny finoana ireo de nanao tamin'ilay marary paralysisa hoe matoky anaka voavela ny elokao. Ary indreo ny mpanoradalàna sasany nanao anakapo hoe miteny ratsy ity lehilahy ity, fa Jesosy nahafantatra ny eritreriny de nanao hoe nahoany anareo no mieritreri-dratsy ao am-ponareo, fa iza moa no moramora kokoa ny manao hoe va voavela ny elokao sa ny manao hoe mitsanganaka mandehana. Fa mba ho fantatrareo fa ny zanak'olona manana fahefana eto ambony tany amelaelaka. De hoy izy tamin'ilay marary ny paralysisa, mitsangana, beton fandrinao ka mody ao an-tranonao. De nitsangana izy ka lasa nody tany an-tranony. Ary ny vahoaka raha nahita izany de raiky tahotra ka nankalaza an'Andriamanitra izay nanome olona fahefana toy izany.
zany ary ny teny tompo isaorantsika Andriamanitra. Rehefa namalala ao mitompo ity tantara ity dia tantara le rahalahy anankiray narary ny paralysisa. Amin'ny teny vahiny moa izy de paralytique na hoe paralysé, zany hoe misy apahany amin'ny vatan'le olona na izy rehetrarehetra paralysé, dikan'izany de hoe tsy afaka mihetsika na sanatria izany ny tapany ambaniny na ny tapany amboniny na ny vatany rehetra mihitsiny tsy afaka mihetsika ankoatran'ny lohany. Zany zavatra zany de tsy tongatonga ho azy fa nisy fanahy nitondra an'izany teo amin'ny fiainan'io rahalahy io. Rehefa hitan' Jesosy izy de avy hatrany, de hitan' Jesosy avy hatrany le finoana tao anatin'le rahalahy hoe ty rahalahy ty manam-pinoana, ho vetivety ny fanaovana fahagagana amin'ity rahalahy ty, tsy maintsy mandray valibavaka ty rahalahy ty fa hitako ny finoana ao anatiny ozy izy. Tonga de hitan' Jesosy ny finoana tao anatin'le rahalahy, de rehefa nanatiny Jesosy de ozy izy Jesosy, matoky anaka voavela ny helikao. Maninona tsy miteny izy hoe sitraniny ianao, fa ozy izy hoe matoky anaka voavela ny helikao. Raha lasaina bavy, ny famelana ny helikao nga mitondra fanasitranana ho anao, ny famelana ny helikitsika senao ve ampiova ny fiainantsika senao. Zay ny zavatra magaga. Fa ozy izy Jesosy hoe anaka voavela ny helikao, matoky. Amaly ny fantaniana de zao, ny paralytika na ny paralysisa na ny paralisia de ara-panahy. Ny paralytika de fomba anankiray amin'ny teny frantsay moa izy de ozy izy ny teny frantsay hoe la paralysie évoque l'incapacité de l'homme à s'approcher de Dieu et le servir. Midika zany fa ny paralysisa raha lasaina bavy de hetsika anankiray zay ataony devoly, atonga ny olona tsy afaka hetsika ary atonga n'le olona tsy afaka manantona an'Andriamanitra, ary rehefa tsy afaka manantona an'Andriamanitra de tsy afaka manompo an'Andriamanitra. Eno tsara raha lasaina bavy, be de be amintsika miaina an'izany hoe paralysie spirituel zay na charnel na hoe aranofo. Be de be amintsika miaina an'izany hoe paralysisa ara-panahy na paralysisa aranofo mihitsiny. Mety misy mijery am'izao fotoana zao ny vatanao mihitsiny tsy afaka mihetsika, na hoe ny fiainanao mihitsiny tratran'izany paralysie spirituel zany, paralysisa ara-panahy. Tsisy zavatra mandroso, tsisy zavatra mihetsika, na hoe batainy ohatran'ty rahalahy ty ne nobataina tamina brancard, nobataina tamina fibatana marary, satria mazava ho azy tsy afaka mihetsika izy. Rehefa tsy afaka mihetsika de bataina. Ny fiainanao mihitsy mety tahaka an'izany raha lasaina bavy, batainy olona foana. Ifonako amin'ity fiteny ty na hoe baben'olona foana. Etohan'ny olona foana ianao, tsy manana indépendance, tsy manana fahaleovan-tena, fa miankina aman'olona foana ny fiainanao rehetrarehetra. Ohatran'izany ny ainan'ity rahalahy ty, ngamo izy afaka makaiza. Io rahalahy io nga mba averinao fa tsy mba te hiasa, io rahalahy io nga mba averinao fa tsy mba te handehandeha iriary mba hijery ny zava-misy, tsy afaka manao an'izany izy, fa miandry ny sitrapon'ny olona zay vao afaka mivoaka ny trano, zay vao afaka mandeha amina toerana anankiray. Mety ohatr'izany ny fiainanao, miandry ny sitrapon'ny olona ianao zay vao afaka mihinan-kanina, miandry ny sitrapon'ny olona ianao zay vao afaka mietsena, zay vao afaka manao zavatra anankiray, miandry ny sitrapon'ny olona zay vao voalohany hofatranao na ny ekolazy ny zanakao, satria tratrany paralysisa ara-panahy. Eno tsara raha lasaina bavy, i Jesosy Kristy tokana irery ihany no afaka manana fahefana mela ny helikitsika. Aveko, i Jesosy Kristy irery tokana ihany no afaka manana fahefana amela ny helikitsika senao. Za zany tsy afaka hiteny aminao hoe tonga ty amiko ianao hoe pastera nanota de hiteny hoe voavela ny helikao, mandehana amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy zay, fa ianao mihitsiny no mila hoentiny eo anatrehan'i Jesosy, de miresaka amin'i Jesosy, de mibebaka sy mifona eo anatrehan'Andriamanitra. De ozy ny tenin'Andriamanitra hoe raha miaiky ny fahotanareo nareo, de Andriamanitra matoky sy marina izy de amela ny helikareo. Mila miaiky aloha isika sy ianao ny fahotantsika, de mibebaka sy mifona
de zao zay avo afaka miteny hoe voavelany helikao na zay vo afaka hoe azonao antoka hoe voavela ny helikao. De inona am'izay zavatra nitranga ozy izy Jesosy hoe matoky anaka voavela ny helikao. Rehefa voavela ny elany de zao nanenjika am'izay reto fariseo rehetrarehetra nanenjika nafantatra ny eritreritry ny fariseo Jesosy manapirofo zany fa Andriamanitra irery no afaka mahafantatra ny ao amin'ny eritreritrintsika. Nomeny Jesosy mivaly teny sahaza anazy tsy dirantsika lala iny fa amin'ny laroby ao am-piangonana ho azavaiko anao mahakasika an'izany fa tiako ambara aminao fotsiny rehefa manomboka mivavaka ianao voavela ny helikao hoavy am'izay ireo mpanenjika anao be dehibe hoavy mitomboka amin'ny fianakavianao mitomboka amin'ireo olona zay tsy tia anao manenjika anao reny le fariseo reny hoe mivavaka hony mba mivavaka hony efa tsy hitantsony zay iainany olona mahanitra no mivavaka olona ohatr'izao no mivavaka milaza aminao raha olona mahanitra no mivavaka misy olona manamaizy azy be dehibe no mivavaka ary tsy adalo ireo olona ireo matona nanapa-kevitra nanaradian' Jesosy Kristy. De zao rehefa voavela ny elany de ozy izy Jesosy mitsangana mantsy an'le ralahy betao ny fandrinao ka mody ao an-tranonao. De nanaraka an'izany nitsangana ka lasa nody tany an-tranony ilay ralahy. Ary rehefa nitsangana izy de zao ny vahoaka rehetra nahita an'izany de raiky tahotra de nankalaza an'Andriamanitra. Tsy hitanao zao ny zavatra hitranga ny alarobia zao. Jesosy Kristy irery ihany hoy amantsy anao manana fahefana melany helikitsika ary atonga ny fanahintsika ho voavonjy. Io ralahy io tsy nametrahan Jesosy tanana hoe mametra tanana anao de mitsangana ianao fa ozy izy anaka matoky voavela ny helikao. No zay fahefana nananan Jesosy zay satria zay mihitsy nanenjea amin'ny fariseo anazy hoe fahefana vaizany nananan'io manao an'izany. Zay mahandriamanitra an Jesosy zay. Fa tamin'ny fotoana ny teny an'izay Jesosy ary zay no ataotsika ny alarobia zao angataka famelan-kelika am Jesosy sika de ho raisitsika zany de andray famelan-kelika sika. Ny azoko ambara amin'io fotoana io de hiteny ny fiainanao hoe mitsangana am'izay ny fiainanao satria amin'ny mampanompon'Andriamanitra anay de nomena kely mba fahasoavany zay afaka nibaiko ny tontolo ny ara-panahy ho atsangatsika am'izay ny fiainanao. Tsy hoe tsika moa zany fa Andriamanitra ny anangana azy fa miteny fotsiny ny mpanompon'Andriamanitra de hitsangana ny fiainanao. Hitsangana manomboka eo tsy ho batain'ny olona tahaka nyity ralahy ity intsony ianao na hoe tsy hankina manolona intsony ny fiainanao fa ianao am'izay no dépendant, ianao am'izay no maleo tena. Manomboka eo ianao tsy hitavandra amin'olona miresa-bola, tsy hitavandra amin'olona miresaka facture, tsy hitavandra amin'olona miresaka fandehanana mba te misy toerana tianao ale de voatery hankina amin'olona tsy izay intsony ny zavatra mitranga fa ianao zay tianao atao am'izay satria sady voavela ny helikao. Zavatra mafaly de zao voavonjo ny fanahinao no hitsangana ny fiainanao ety an-tany. Aveko voavonjo ny fanahinao satria voavela helika ianao no hitsangana ny fiainanao ety an-tany. Manasanao any alarobia zao akoatran'izay anomboka toky an'le Andriamanitra hivavahanao am'izay ny olona zay manenjika anao. Reo olona zay nanenjika anao tsika tsy faly amin'ny favoazan'ny olona zay manenjika atsika hoentintsika mbavaka izy ary mba tena ho tahin'Andriamanitra ary mba tena mba ho voavonjo ny fanahiny. Ary tsika tsy manana adversaire an'izanizy akoatra ny devoly, tsy mifaninana amin'izanizy tsika. Zay ataovy ao anatin'ny fonao zany ary ny fiangonana koa de tahaka an'izany, tsy mifaninana amin'izanizy ary tsy maino ny afo fa Andriamanitra ray zanaka sy fanay masina no anakinantsika ny zavatra rehetra. Alarobia zao hoy amantsy anao hoe ho voavela ny helikao ary hitsangana ny fiainanao, hiarina ireo zavatra rehetrarehetra zay nidaraboka teo amin'ny fiainanao, hitsangana ny fiainam-pitiavanao, hiarina ny fahasalamanao, ho arenin'Andriamanitra ny mombanao rehetrarehetra mihitsiny. Mety tsy voatanisaka eto fa ianao mahafantatra fa ny anjaranao de manapa-kevitra ny hamonjy an'io fotoam-bavaka io fotsiny. Alarobia fotoanatsika mety efa alarobia ianao mandre an'izao afadrao mety amin'ny onjam-peo de alarobia amin'ny 12 ora hatramin'ny hatramin'ny ora sasany. Mariaka fa fotoana fandraisak'olona io ho an'izay miantso ny laharan-tarobia 038 30 101 04 038 30 101 04 zay maka rendez-vous ihany
satria maro be anareo tsy vitako mandray anareo ngamba naga ho raisiko daholo nareo amin'io andro alarobia io naga pitso maraina tsy ho vitako fa zay maka rendez-vous zay amin'ny telefona ihany no raisiko amin'io fotoana io. De manarak'izay raha tsy hitanao le toerana de atoroko anao hoe ao amin'ny Tranomanga Tanamboasainky ao ambadiky ny EPP Beryl Rose. Tranomanga Tanamboasainky ao ambadiky ny EPP Beryl Rose. Tonga de efa misy plaque be eo akaikin'ny hoe Hôtel Oriental. Misy plaque ngeza be hoe Fef Center. Manasa anao fa fotoana tsy hanavanana izana izy io tsy hanavanana ara-piangonana, tsy hanavahana lokombolokoditra, tsy hanavahana fiaviana satria hoy ny tenin'Andriamanitra hoe zay manantona de tsy mba ho laviko. Andriamanitra tsy manavakavaka zany. Zay ny fotoana niarahako taminao teto aiza miala fa misy fijoroana vavolombelona mahafinaritra be vity afatry ty ny mpanomponao pasteur Jiva Rakotoson niaraka taminao teto manantena ny ona aminao izahay makasitraka anao nahitra anjery sy nenao hatramin'ny farany mame fotoana anao ny tenako ho amin'ny manaraka indray tahin'Andriamanitra tompo. Alléluia. Ohatrany tsy faly ianao nga ianao be fialonana. 5 secondes fotsiny ivavaka kely fotsiny 5 secondes fotsiny ivavaka dia mitena. Andriamanitra misaotra anao fa mbola salama tsara ary tena feno hery mbola afaka mijoro eto amin'ity toerana ty. Ny antony dia anio fa Andriamanitra tsara ianao ary may zavatra rehetra ianao. Isaorako anao zay zavatra rehetra efa nataonao tamin'ny fiainako. Saotra re amen. Zao ny fijona volombelona zay ho teneniko. Zaho moa zany amin'ny orinasana miasa amin'ny orinasa anankiray eto Tamatavy. Dia azo lazaina hoe le hitanao reo le mpiasa tsotra le ohatra isaka roa taona dia efa tapaka ny contrat dia efa mana hoe anahoana indray ny toyana. Dia tamin'ny volana Mai teo nisy recrutement tao anatin'ilay toerana iasanay. Dia raha ny tena marina ny critère ao anatin'ilay recrutement tsisy ananako na kely, tsy hoe tsisy ananako fa ataoko hoe 40% le critère tsisy ananako na kely mihitsy. Fa 5 zao za efa 4 taona niasa tao dia tian'ilay olona ny fiasako dia mitohy dia 2 taona fa 4 zany 4 taona zany niasa tao dia ny domaine an'ilay azy zany presque efa voafeko fa critère tamin'ny recrutement mihitsy tsy dia ananako zany le izy. Dia ny namana na presque ampidiry foana dossier fa ampidiry foana dossier nla fa hita eo foana zay azo atao dia ok roa dia nikarakaraiko zay dossier zay données rehetrarehetra teo aminazy zany nikarakaraiko dia nampidiriko. Dia raha ohatra any fiteny ivela izy ohatra hoe nampidirina anjoantsy fotsiny fa raha atao amintsika kristana izy dia hoe finoana fotsiny zany nampiasaina hoe nampidirina any tiana hoany tiana tsoany ty fa inoko ty. Dia ny saction ara-panahy kosa aloha nataoko zany satria za mihaino fampianarana mantsy ohatra isaka fanatitra isaka mpafolokarena eto dia avy amin'ny fampianarana iny no nangalako source zany alora nga sacreko efa naleko zany le dossier alora nga sacreko amin'ity io nataoko ampafolokarena rehefa azoko tsara fototra leo ampafolokarena izy zao ny zavatra tadiavina misy sacrifice atao dia zao ny zavatra atao. Dia tena nataoko zay tena nataoko amin'ny foko zay zavatra zay dia narako vavaka teto nisy fotoana dia za nitondra mavaka anazy 2 culte tonga dia tsy niala teto nivadiko miteny hoe nganao mbola hijanona mbola misy raha tsy milamina fa aloha regleko amin'ity fidirana faharoa ty indreo. Dia voninahitra an'Andriamanitra fa tena hoe ok tena olona baka plus 2 manana fa za olona baka tsotra fotsiny amin'izao fa expérience nameno anatako ao tena voninahitra an'Andriamanitra. Azonao le toerana. Azoko le toerana. Alleluia. Voninahitra ao an'Andriamanitra mankasitraka anao i ranadasantatra ho tahina mihoatra hatrany ane ianao ary omen'Andriamanitra toerana ambonimbony mihoatra an'izay ianao. Amen.
amin'ny fifaliana no iarabainay anao amin'ny anaran'i Jesosy ary manona ny fiadanana zay ndreto zay a Fef Center zay manasanao amin'ny anaran'i Jesosy ny fotoana ao amin'ny CRJS 8 juin zao 2025 fotoanan'ny Pentecoste io zay hitondrantsika ny loha hevitra hoe ny fanahy ny fanjakan'Andriamanitra aveko ny fanahy ny fanjakan'Andriamanitra zay mino fa tsy afaka ny tsy hiova ny fiainanao zay mino fa tsy maintsy hanao zavatra amin'ny fiainanao Andriamanitra ka noho izany mitongavy ianao tsy hanavana na iza tsy hanavana na ara-piangonana satria Andriamanitra tsy mba manavakavaka ao anao zay isika amin'ny zareo rehetrarehetra tahin'Andriamanitra tompoko